Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 20 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 21 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana mahalana manakaiky any Antalaha, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana mahalana ny any avaratr'i Antalaha, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona miserana, na any atsimo ny Vangaindrano. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, ny any avaratr'i Mananjary. Ho avy avaratra atsinanana ny any an-kafa, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora, ny any atsimon'i Vangaindrano. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjo Vohimena, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa, Hisy tandrifin-drahona miserana ny any atsimo ny Ampanihy. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjovilan'andro. Andrahona vitsy ny manamorona ny Melaky. Hibaliaka ny masoandro ny any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tazovilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra sy atsimo. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.